Dia faly miarahaba antsika rehetra indray mpanaraka ny fandaharana seho ny herinandro amin'ity andro androany ity. Anatina vanim-potoana hafahafa kely isika satria tampotampoka misy orana, tampotampoka tsisy orana. Ny zavatra efa fantatra fotsiny dia efa kely sisa isika dia hiala ao amin'ny vaninandron'ny fahavaratra fa hiditra ao anatin'ny vaninandro ririnina hitanareo amin'izao bikako izao fa sady mampifilafila ihany amin'ny akanjo mafana sy ny akanjo maivamaivana. Tsy hampiandry anareo nefa aho fa tonga dia ho ampahafantariko anareo hoe aiza no tokony ho alehantsika amin'ity faran'ny herinandro ity dia manana fotoana isika miaraka amin'ny Fara kely ery amin'ny Lounge Soaina etsy Soaina Feeling etsy Ambohimangakely manomboka amin'ny 9 ora alina amin'ny zoma ho avy izao, zoma faha 20 ny volana marsa. Vidim-pidirana kosa dia 20 ariary. Averiko an, Fara kely etsy amin'ny Lounge Soaina Feeling Ambohimangakely manomboka amin'ny 9 ora alina. Na ireo sedra mafy toa nandalo, vao niantso aho dia indry aminao. Nandrotsirotsy kalokalo, nandamina ny foko lasa vao. Na ireo sedra mafy toa nandalo, vao niantso aho dia indry aminao. Torotsirotsy kalokalo, nandamina ny foko lasa vao. Ary amin'ny asabotsy faha 21 ny volana marsa kosa isika dia manana fotoana miaraka amin'ny Rotsikalo sy Black Majesty etsy amin'ny Le Galet etsy Manakambahiny manomboka amin'ny 2 ora tolakandro. Vidim-pidirana kosa dia 5000 ariary. Namako, andao, andao ranale, andao, andao ranale, andao, andao ranale, andao isaradala wa, andao, andao ranale, andao, andao ranala, andao, andao ranale, andao isaradala wa, ataovy ny kôtikôta, ataovy ny kôtikôta, ataovy ny kôtikôta, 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 alefaso ny kôtikôta, alefa kôtikôta, alefaso ny kôtikôta, kôtikôty, kôtikôta. Ary mbola amin'io asabotsy faha 21 ny volana marsa io ihany dia misy hetsika mafapana ery amin'ny Bonarabe 67 hectares. Ny lohateniny moa dia hoe triple dose miaraka amin'ny Pahery, Vaiavy Sheila ary Elidio manomboka amin'ny 8 ora alina. Vidim-pidirana kosa dia 1000 ariary. Triple dose. Keoza, izy koa mety aminao, aleoko vady feky anao, aleoko anao, karikareko izy koa fa tsy tiany, aleoko anao, ia e, karikareko, volagna aminazy any koa fa tsy ilaina anao hajaiko, anao tiako. Tsy avelako mandeha seul, tsy avelako mandeha seul anao, tsy avelako mandeha seul, anao tsy avelako solo, tsy avelako mandeha seul, tsy avelako mandeha seul anao, tsy avelako mandeha seul, Yaveh, Yaheh. Ary dia mbola amin'io asabotsy faha 21 ny volana marsa io ihany dia manana fotoana ihany tsika miaraka amin'ny Rabaza eo amin'ny Le Glacier etsy Analakely manomboka amin'ny 8 ora alina. Vidim-pidirana kosa dia 7000 ariary. Tout le monde mbani mbani, tout le monde morokulani, tout le monde mbani mbani, tout le monde morokulani, tout le monde mbani mbani, tout le monde morokulani, tout le monde mbani mbani, tout le monde morokulani. Et moi je suis fier Zanakanoshe. Et moi je suis fier fa Malagasy. Et moi je suis fier Zanakanoshe. Et moi je suis fier fa Malagasy. Et toi, et toi, et toi, et toi, et toi. Ary ny hetsika farany kosa dia amin'ny alahady faha 22 ny volana marsa manana fotoana isika miaraka amin'ny Dylan etsy amin'ny IFM etsy Analakely manomboka amin'ny 4 ora hariva. Vidim-pidirana kosa dia 3000 ariary. Averiko a Dylan etsy amin'ny IFM Analakely. Tantaranao, zay tantarako, zay lalanao tsy maintsy lalako koa, zay ratranao no ratrako, ka zay fiainan-kafa aleo any hafa. Eo ihany fa tsy maty, tantara tsy pokaty, eo ihany fa tsy maty, amandra maty. Dia izay sy izay ary ny fandaharam-potoana azo nampahafantarina anareo fa amin'ny herinandro indray aho miverina eto aminareo eto amin'izao lera izao ihany dia isaorana foana isika manaraka an'izany fandaharana izany eto amin'ny MBS TV. Veloma tompoko ô!